Zany amin'ny vavony fa omaly alatsinay dia noraisin'ny jeneraly Rasolofin'Irina Bedik Zavey ministry ny fiarovam-pirenena malagasy tetsy amin'ny birao fiasany ireo delegation avy amin'ny ministera ny fiarovana indiana sy ny masovan'ity firenena ity miasa sonona eto amintsika voafaritra bebe kokoa tamin'ity fionana ity ny endriky ny fiaramiasa eo amin'ny lafin'ny fiarovana eo amin'ny firenena rontonta vola ravoavy sy tsira kotoarson Nandrani delegation indiana Antoriani Anshonvu Eskomaran, le secrétaire amsana initiara miasa raisam-pirenena au niveau du ministère ny fiarovana indiana, ny ampimanambonahitra ny tafikandranomasina indiana ary ny masovoan'ny Inde eto Madagasikara, Subir du temps, dont ny birao fiasany teny Ampaibe, ministre ny fiarovam-pirenena ny général Rasolofin'Irina Benizavier omaly dimy ambin'ny folo janoary. Fanozana dinika fa ny fanaovana teo aloha nandritra ity fionany ity no mamaritana bebe koa ny endriky ny fiaramiasa eo amin'ny lafin'ny fiarovana eo amin'ny firenena rotonta. Narahana fivoriana dinikasa no andraisan'ireo lehibe nivondrona avy amin'ny tafika malagasy ananazava ny andraikitra izy ireo tsirairay avy ny endrim-piaramiasa andrasany ihany koa. Marian Kiona mitsidika tambomba fanajana ny ministra fiarovam-pirenena ny jeneraly Rasolofin'Irina Benizavier ny jeneraly Anombo Moziamba nampanolotsaina raha-miaramila ny masovoan'ny Zambia ny Pretoria nampafantatra amin'ny ministra malagasy amin'ny nahavoatendry azy ho attaché de défense ny masovoan'ny Zambia eto Madagasikara ary ny endrika ny fiaramiasa eo amin'ny firenena rotonta no antondiany. Nyresana manokana teto ny momba ny fampiofanana raha-miaramila amin'ny ankapobeny Zambia izay firenena mandray anjara mavitrika amin'ny fampandritany eto Afrika.